Zao a! Zao natao hoe herim-bahoaka. Ahoana moa ilay olona antsoa tezitra? Aiza ny ananan'ny praiminisitra 12 milliards d'ariary mipetraka any an-tranony? Ny président ny république amin'izao a, tokony ho tsaraina satria nanome vola na député. Tokony voarohirohy amin'ny raharaham-pitsarana izy alohan'ny hametrahany ny candidaturany. Zay no mahatezitra an'ireo vahoaka ireo. Fitakiana indray zany zao dia Fitakiana, zay. Mampianina e. Zay zany ilain'ny vahoaka Tena amin'izao. Marina zany teniko zany a. Ahoana ny misy hoe 12 milliards any an-tranona prime ministre? Tsisy fitoriana, tsisy fanenjehana. Ny président ny république manome vola ny député, tokony ho tsaraina izy. Vahoaka ny vahoaka ny tompony. Na izy ara amizao ahoana izy ny eto an-toerana? Tokony ho tsaraina izy. Eto an-toerana izy amizao mana tokony banana mihitsy ny eo Amazà. Tokony ho tsaraina amin'ny président ny république. Banana mihitsy ao andafy ao. Satria voarohirohy amin'ny resaka ara-bola. Mba fanahy io volany moa ilay izy e, volan'ny vahoaka ange io e. Ahoana no zarainao amin'ny député? Ahoana ilay vahoaka no tsy ho tezitra? Tokony ho tsaraina izy alohany ny handatsahany candidature. Fa tsy tokony tsy hanaiky an'izao ilay vahoaka. Miala Rajo mampianina miala. Dia aleo tonga dia sakanana mihitsy ao vato izy sakanana tsy mahazo maka mihitsy. Ah, vive Rakotovao ny rehetra rehetra mihitsy e. Ireo izay vahoaka ireo a, vahoaka mitambatra, tsy misy hoe paorin'ny atsy na paorin'ny aroa fa tonga dia vahoaka leo fahantrana, leo fahoriana, leo fanjakana mangoron-karena, dia ireo izay fa mitambatra, tsisy paorin'ny arina ny ary fa tonga dia vahoaka mitambatra. Ok. Vahoaka mandeha. Zay tena ny avy amin'ny tanora, atao tsinontsinona le tanora e, tsy raharahiana mihitsy e, ny entrepreneur rehetra rehetra mena vahiny daholo. Mandresy e! Alao hiala mihitsy zao fitondrana zao a, fa fitondrana manoatra noho ny tamin'ireny an'ireny dia zao a, alao Hery Rajaonarimampianina mihitsy no miala e, zay. Eto no nanamelezana anay nefa tsy natahorana io. Tony e, tony e, tony e, tony e. Avoay avoka namely anay, avoay kung fu, avoay kung fu e. Avoay kung fu e. Tapitra, tapitra, tapitra manomboka zao ny jadona. Ah, zao tena marina. Raha tena tompon'andraikitra ianao, inona ny tsoahanao any Maurice? Amin'izao situation, amin'izao situation tena mamay Fahatelo, efa nisy aina sahady a, efa nisy aina sahady a, nafoy. Zao koa, vao avy nibata azy io zao. Ka ny tiako hafatra ny tiako tenenina, hafatra ny tiako tenenina, tsy ny lalam-pifidianana intsony ny angatahanay vahoaka. Fanjakana miala! Zay tonga eto androany satria tsy rariny izany le fiainana amin'izao. Zay tsy maintsy mitolona mba handresy ny tolona satria tsy mety aminay ny lalam-panorenana. Dia eto izay fianakaviana iray ireo vonona tsara manohana ny TIM, manohana ny TGV, miara-mirona daholo. Fa rehefa tonga ny fifidianana dia ho avy.